Mifaran'androany kosa ny taona amin'ny almanaka malagasy. Misy ny hetsika manokana izay totosaina ho fiandrasana ny taom-baovao malagasy rahampitso ary ao avy hatrany ny fanazavana. Taom-baovao malagasy sika rahampitso zany hoe androany asabotsika zany de manomana ny afitsy maty. Zany hoe ny hevitro afitsy maty io zany dia ny tsaranao taloha, ny tsarako taloha sy ny tsaratsika teo aloha dia ampitaitsika ho an'ny taranaka ho avy. Fa ny tsy mety kosa dia ho levonina. Ary zay indrindra no anaovana le fitenenana hoe asiniko ny fombako iandriana ny taniko. Isam-bohitritsika zany dia mandrehitra ny afitsy maty dia manao lanonana eo tsika miaritory parain'ny andro. Rehefa tonga ny maraina de misy an'iren'le tapam-pirohana tsy may misy an'ilay lavenina ny rahana ny aritory teo dia tsara mba hitehirizana. Maro amintsika aloha zao no maka an'iny tapam-pirohana iny ary manao azy ho haingo eo amin'ny trano fandraisam-bahiny. Ary ny hitanay ara ny vazaha sy ny vahiny sasatsasany ny fandrombaka naka an'iren'ilay afitsy maty reny ataon'ny fahatsiarovana de mba tsara ny mitondra an'izay. Ary ho atsika zay tsy afaka manao an'io any amin'ny vohitra dia mandrehitra jirotsika. Aretintsika ny labozia anankiray irehitra marain'ny andro rehefa tonga ny maraina de mihinana vary amin'ny ronono tondrahatra tely ary mialohan'izay mifamafy rano de zao adinoina ny tsy nety lasa rehetrarehetra fa kosa izao tsika mandrindra fihavanana amin'ny fihinanana vary amin'ny ronono tondrahatra tely de avy eo miara misakafo.